Ici que va faire quelqu'un. Ne va pas ma mère te ka fantanin. Tena mian so nawa. Ame te ka fantanin. Tena fa ka ve. Ici. Tamir to na ran ta barte te wi awe. Adle be. No ate ati kem jo fton jao. De nya de amni fantran. Rambula cha fa kam zan ici, cha fa kam laz. Fa fa kan firanetik. Rambula misy ni kolkol manjaka tamin'ny firene. Rambula misy malagasy mankahala malagasy tamin'ny firene. Rambula misy malagasy mampizarazara tamin'ny ty firenena ity. Bola tsy afaka isika tompoko lasy tompoko vavy. Ary zany tokony zantsika rehetra ao anatin'ny fanomezan-tanana mba hampandroso ny firenena. Tsy maintsy ao anatin'ny fiavanam-pirenena ihany nao zao tsika mampandroso ny firenena. Isika mitambatra, isika miaraka, isika miray fo, zay ny tena zava-dehibe. Imbetsaka tompoko lahy sy tompoko vavy no milaza fa ny tsy ampy eto amin'n'ity firenena ity dia ny tena ty tanyraza. Matombola misy ireo fahalovana maro samihafa nolazaiky tereo. Ary androany dia misaotra ny reto ray aman-dreny reto, mbola vavolombelona mijoro amintsika fa efa namoy ny aina, efa nanolotra ny aina ho an'ny tanyrazana sy ny fitiava tanyrazana ny malagasy.